Atsika mi-continuer fô e, resaka système fédéralisme ty tsika tsy maintsy miady io volaniko aminareo zay io tsy azo môramôra raha zegny marigny, de toute façon raha koa môra atao tsy masiro, azonareo zegny? Ady izy koa mare anao victorieux eo izy ny masiro, fa hitantsika reo jiaby le soit disant centralisme de pouvoir fa nagnano fa nagnano reo fa fa tsisy argument reo fa tsisy argument reo magnasara-dala magnasara mivonona fa ah mais tsy mety fédéralisme fa sitrany atao décentralisation, ino garantissendreo amin'ny décentralisation soit disant effectif, soit disant système centralisé zegny Laza Razafison ndraiky Marc Ravalomanana fa ireo tsy tsy pour feky. Misy raha raiky fo volaniko aminao, ino avozoandreo resaka fédéralisme? Exemple, apetsaka antsika état fédéral, Marc Ravalomanana alainareo Antananarivo en tant que gouverneur anareo. La Laza Razafison amy tany misy izay alainareo en tant que gouverneur anareo. Ino maharatsy zegny? Fitiavanareo Ravalomanana ambilà izy mitondra tanàna misy anareo, ambilà zay mifidy olo hitondra tany misy zay, ah zay ny tsy azoko soit marary aminareo zegny tsao tsy hagnampy anareo le faritra fihinananareo isan'andro io, tsao marary aminareo boka zegny, ah zava exemple volaniko aminareo zay maro boka mivolagna resaka colonel Mickael ty, maro olo mivolagna, ah io tsy vitan'ny colonel Mickael, io tsy l'homme de situation, za volaniko aminareo impiry za nivolagna aminareo resaka université fa misy vôla ao volaniko, fa misy vôla, ary colonel Mickael io tsy nagnavakavaka, azonareo raha nivolagniny, ah za agnisan'ny mikoragna aminazy volaniko aminareo zay resaka après za mbola hipody amy passeport resaka fampandrosoagna surtout fagnamezagna équitable raha ma- avy à Madagascar ao, nivolagny colonel Mickael mahazo université dans les six provinces, taloha volaniko aminareo zegny, taloha isaka politicien miteny ao eto Antananarivo, eto Antananarivo, eto Antananarivo, amboarana lalana Antananarivo, Tananarivo problème ny délestage, ny anty colonel Mickael niteny tsara izy mahazo Tananarivo, mahazo Diego, mahazo Toliara resaka université, ary sasany volagna ah mikapokapoka fo colonel Mickael zay mizaha eo, zegny amizay volaniko aminareo zay misy raha tsy hainareo, misy raha maro tsy hainareo, hitanareo reo investisseur aby io vôla fa pare, io tsy mandeha eky amy caisse de l'etat, amy caisse de l'etat après mandeha tany hafa, ah c'est ça, za mamaly téléphone. Volaniko vôla tsy mandeha karaha ataon'ny sasany mandeha tsendriky izy Antananarivo ao, ireo amizay mangala zay raha tadiavindreo alaindreo, fa ity le investisseur avy miaraka amy lamachine ndreo miaraka amy entreprise ndreo ireo magnamboatra, eo tsisy kolikoly eky. Eo tsisy mivolagna fa nalain'i Reano vola nalain'i Reano vola, ze mankasitraka zaho anao ministre de l'enseignement supérieur tegna mankasitraka anao hita fa anao nalaky marigny tegna nalaky anao zay nikeka anao ah aia M le MOU direct anao nivolagna ah za fa mikoragna amy colonel Mickael zay fa nikoragna koa tamy colonel Mickael direct vita signature avant hier, vita soamatsara signature ah resaka université io, comme par hasard amizay le passeport le passeport fa taloha jusqu'à ny an'ity misy ministre tsy mamaly téléphone aby ao. Or que décentralisation apetsaka décentralisation ny passeport. Ministre io tsy mamaly téléphone. Dikan'izay io tsy la faute ny colonel Mickaël volaniko izy koa tsika tsy mandroso io. Misy ministre ao manakina. Zay volaniko mankasitraka merci aminao ministre de l'enseignement supérieur tu vois anao en plus même pas il y a même pas un mois atsika mikoragna ah IB groupe fa navy vita soma tsara signature or que ça fait déjà presque 3 mois passeport io soi disant zay nte ankadaleny technicien magnano passeport ao mivolagna fa a Madagasikara magnano zay magnano passeport 100 000 passeport par an fo fa mavandy edy anao e, fa mavandy anao technicien soi disant ah. Zay volako za tsy magnasitriky raha eto, tsisy raha sitriko za agnatinao hitako za normalement tokony tagny na niaraka tamin'ny délégation bio magnano signature io fa za misy problème hely eto, za tsy tafan za tsy tafandeha zay napetrahako hoe zegny amizay zay magnasary mivolagna fa ah io karaha nataon'Andry Rajoely mamoripôro tsy mitovy volaniko aminareo zegny tsy mitovy ireo fa nitondra vola jusqu'à 50 millions par université d'euros, 50 millions, six universités zay koa raha tsy fagna zay nivolagna aha ataova aminay Tuliara eto, ataova aminay Diego eto ka aza ataonareo Antananarivo tsy zegny io raha volagninay non aboaka atsika fa atsika tsy manana toetsaigny karaha sasany na si na il y avait 300 millions volagnitsika divisé-tsika izy ty divisé-tsika agnamboara université karaha zay passeport jusqu'à niany za mivolagna aminareo zegny olo fa miambigny Banque mondiale fa na tsy atsika mitrosa io, tsy atsika eky mitrosa, le investisseur mitrosa natoa nagneky Banque mondiale aminareo amindreo investisseur io dika zegny olo mety atokisina jusqu'à niany za mivolagna aminareo zegny mbola tsy nivaly resaka passeport. Nalefako message tamy colonel Mikael ka aza ataonareo fa ratsy fagnahy Joakimo ka aza ataonareo ratsy fagnahy za fôtony une fois za mivolagna, deux fois za mivolagna, trois fois j'exécute. Ah nika eo colonel Mikael za mivolagna karakory mba resaka passeport ty ah mbola tsy vita mba izy ty volagny colonel ah sasany tô magnasara-dala ah zay miambigny avaliny colonel Mikael io zay magnano non colonel Mikael fa mivolagna izy koa fa projet fa tsara fa mampandroso Madagasikara alifasa en 2 ans tsika mila milomay mila magnano raha malaky mila raha mahazo bénéfice olo jiaby. Ah ça va mon frère, ça va, ça va zay volaniko io tsy mitovy o sasany magnasary mivolagna zay oh zay ankadalainy colonel Mikael non zay agnatiny zay mahita raha mandalo anareo boka zatra zatra amiagna vola amiagna vola io anao reo mamadimadiky tanindrazana a karaha sasany volagna ah anao misy miliara agnapetsaka état fédéral io io tsy mila miliara io mila toetsaigny tsara io mila toetsaigny tsara fagnapetrahana état fédéral a olo tsy mankatia état fédéral zay ny volaniko hitanareo vidéo nalefako tagny misy vidéo nalefako archive Ravalomanana ndraiky Didier Ratsiraka mifamono faty a alefandreo le vahoaka ino amizay raha ataondreo fampanjay tagnana reo vahoaka fa natinaty reo fampanjay tagnana au Sénégal a karaha tsisy raha tsisy raha igny azonareo igny anareo zio mivolagna ino garantisenareo fa mipody eo Marc Ravalomanana tsy lombolombony zegny raha andalo e on est en 2026, 2027 fa mariny a olo taloha tsy mitovy izy io volaniko aminareo zegny anareo zio volagna fa Marc Ravalomanana ipody eo tsy hikorontagna Madagasikara izy koa ampodiny Marc Ravalomanana zay le système centralisme io tsy hikorontagna Madagasikara or que anareo amizay mivolagna ty fa état fédéral io tsy manjary andeha ampikorontagna or que fa hitatsika maso système centralisé io fa nampikorontagna Madagasikara. Ary namono nafaty vahoaka malagasy. Ke niany izy andeha ampodinareo, ampodinareo soit disant Marc Ravalomanana. Za mivolagna aminareo zay, meme Antananarivo ao, maro olo tsy mankatia Marc Ravalomanana. Meme Antananarivo ao. Fôtony maro raha nataon'i Marc Ravalomanana, meme Antananarivo ao, victime. Ah! Ireo Marc Ravalomanana misy vôla. Eny fa vahoaka malagasy mety vidividiagna. Izy magnano propagande-nazy, tsisy olo masaky mivolagna izy. Tsisy olo masaky mivolagna Marc Ravalomanana. Aucun ministre, aucun député masaky mivolagna Marc Ravalomanana. Fôtony la plupart anareo nihina vôlan'i Marc Ravalomanana. Ah! Zava colonel Mickaël, solution nisy, resaka secret-ny, akory? Tu vois? Tsy nandeha conseil des ministres raha jiaby nitady budget izy. Université allo, ataova six université. Zegny amizay zava izy partout mandeha izy amy la Russie, mandeha izy amy la France, il est azimut tu vois dans tous les azimuts nord sud est ouest alainy jiaby, zay tsara volagniny za miaraka miasa aminazy fa tsy ariako reo jiaby volagniny, zay ampandroso Madagascar volagniny za tsy maintsy miaraka miasa aminazy par contre Respecter-ndreo koa za, Madagascar tokony respecter-ndreo a! Exemple belge resaka passeport ny colonel Mickael non za fa za fa empaka amindreo belge aby io a! Ny ils ont pas respecté le contrat a! Donc virez mon colonel. Ministre koa tsy magnano asanazy, viré! Il faut être radical amin'olo karaha io, il faut être un bon dictateur volaniko aminareo zay, faut être un bon dictateur, marary ne fondreo jiaby, marary kibondreo jiaby io, fôtony raha vitanao en espace de sept mois io, gaga rô, karakory ataon'izy ty, zegny amizay rô jiaby mamôripôrigna aboakanjeo dossier, ah magnano arrestation arbitraire, bien fait mon colonel. Ambla ataova arrestation. Io tsy arbitraire zegny. Fôtony tsy haindreo renseignement nazonao tao, tsy haindreo fa misy magnano écoute téléphonique koa olo tia andeha anjongona anao. Ah! Zegny tsy hain'ny vahoaka bôka. Ireo zatra Andry Rajoelina, allez Marc Ravalomanana, Herihery, tu vois? Zio maramila mitondra tsy mitovy, tsy mitovy volaniko zegny, visionnement de les choses c'est pas pareil. Ah! Zay ny volaniko aminareo, re état fédéral io tsy maintsy apetraka. Nde tianareo nde tsy tianareo. Hitanareo colonel Mickaël tsy mivolagna resaka état fédéral, mais za mi-continue mivolagna resaka état fédéral. Ah! Zegny atao hoe un bon débat. Azonareo zegny? Même izy admettons, izy za tsy mivolagna fa izy tsy pour, za tsy mivolagna izy tsy contre, azonareo zegny? Fa au moins il accepte fa izy tsy mankaratsy, izy tsy mankaratsy état fédéral fa izy mivolagna bon ataontsika tsendriky décentralisation effective fa izy tsy mankaratsy resaka état fédéral, tsy karaha ny sasany ah état fédéral io mampiditra adim-poko magnano zegny ah diaboliser-ndreo état fédéral, mora anie volaniko zegny e, anareo tsy mankatia état fédéral Tanananareo système centralisé nareo alainareo zegny oh anareo mipetraka Antananarivo ao alevanareo gouvernement ino mba problème nareo ino mba problème nareo amizay soit anareo hainareo fa système centralisé io tu vois magnano otage tous les autres provinces ataondreo otage tous les autres provinces ireo mangala raha jiaby misy amy province ireo magnamboatra nindreo les provinces oubliées ny any ty mavozo anareo tsô amin'ny amin'ny état fédéral io tsy azonareo eky raha zegny non tsy zegny olo fa nivolagna teto 70% betsaka amy province 30% mandeha amy national en plus vous êtes encore gagnant vous êtes encore gagnant parce que sur les cinq provinces 30 pour imaginez plus de 30% 30 fois 5 fois mandeha aminareo ah. 35 fois mandeha aminareo ah. Donc c'est pour ça je dis Madagascar a besoin d'un bon la discipline zegny raha manky amintsika ao discipline. Sasany ma tsisy argument volako aminareo zegny tsisy argument rô ah zavanareo ah la Belgique ah etat federal ireo zao ah miady non Belgique zegny tsary miady ça a toujours existé les wallons les je crois qu'il y a un autre terme tu vois il y a deux il y en a un une partie qui parle allemand une partie qui parle français ah fa reo tsy miady reo tsy miady ah tanàna mandroso fo mahavita magnapetsaka etat federal zay non je suis désolé tanàna nandroso par rapport reo ny place etat federal tegna volaniko tsy ah magnonofy anareo magnapetsaka etat federal non tsisy nofy io ah nagnonofy olo jiaby nazahoagna indépendance e fa ireo tsy mi-accorder égalité des chances amin'olo jiaby mipetsabaka exemple za contre Ravalomanana tsy jireko izy fasafasa za hoe miady izy agnapetsaka état système centralisé za miady magnapetsaka état fédéral izy tsy avozoako fa mi-Ravalomanana il est très malin izy tsy mahavita mivolagna amin'olo karaha ataotsika ty izy mandeha olo mety ribribieny vangainy vola eo magnaraka izy ary eny jeriny vahoaka eny fa vahoaka aby ty mosary maty mosary donc amiagna vola hely anginy eo tsisy olo agneky volako aminareo zegny eo tsisy olo agneky eky za fa mivolagna aminareo izy koa tsy mipetsaka état fédéral c'est un alerte que je vous annonce là je vous dis là izy koa tsy apetsaka anareo état fédéral io io volaniko ho famono faty vahoaka malagasy izy koa tsy apetsaka anareo système fédéralisme io ho famono faty vahoaka malagasy za fa mi-analyse za mi-analyse raha jiaby zahako position n'olo jiaby tu vois fa maro olo fa tsy mavozo fo eky e taloha mivolagna ah anareo mivolagna borizana anareo mivolagna olo zio fa tsy mijery fo eky fa fôtony hainy sasany aby io hain'olo aby io tsy borizany vizenay tsy merina vizenay ah c'est les élites qu'on est en train de viser c'est les élites mais le sasany volaniko aminareo zegny mbola ambany loatra niveau mampidiky le ah ana tsy fitiavanareo borizany tsy fitiavanareo merina karaha io zay misambokiny ma magnasasa non jusque fa misy association Antananarivo ao mivolagna merina volaniko zegny ireo fa mivolagna e zay koa ny fa empoka zay fa empoka amy Ravalomanana ty ne zay fa empoka système centralisé ty ne ah zegny amizay volaniko taminao ampianareo koa zay ampianareo koa zay ah ho avy zo volaniko aminareo zegny ho avy zo olo jiaby hihetsiky tegna ho avy zo ah donc c'est pour ça que je vous dis il faut continuer à se battre il y a rien rien n'est gagné d'avance il faut continuer à se battre le colonel il est prêt à nous aider le colonel il est prêt à nous aider ah maintenant c'est à nous d'aider aussi le colonel io tsy vitan'izy zaraiky volako aminareo zegny io tsy vitany colonel Michael zaraiky ah fa magnano izy firy taogno olo tsy nivolagna secret an'zegny e firy taogno olo tsy nivolagna resaka université zegny e ah zava le problème ah colonel Michael magnano arrestation arbitraire ambadika aty koa mivola ah colonel Michael mbola mitondra forongona ny Andry Rajoely ah où est l'arrestation arbitraire basy nagnino alainy koa le olona Andry Rajoely mais en contrepartie izy magnano arrestation arbitraire fôtony fa tsy hainareo raha volagninareo natoa magnano arrestation misy antony natoa magnano arrestation misy antony ambanareo firy Olo mitady hi-éliminer colonel Mickaël io. Maro. Maro. I violent volaniko aminareo, magnasasa izy, ma- mais vraiment hitanao fa la haine. La haine. Misy sasany vola, izy koa apetsaka anareo état fédéral, zay Antananarivo maty. Azao mivolagna anareo maty e. Inversé boka le rôle zalahy. Inversé hely le rôle. Plus de 25 ans, plus de firy taogna atsika miaigna amin'ny système centralisé. Ke tsy marary ma zay teo. Tsy marary ma zay mandeha mitady docteur, mandeha zanakanay mandeha l'école, tsy marary ma zay. Egninay ma tsy egnin'olombelogno. Ke ny an'ity zay miady mitovy atsika jiaby samy malagasy. Anareo tsy magneky, zay traitenareo racisme, zay traitenareo tribalisme, zay traitenareo, zay raha mety aminareo. Zay angigny fô. Ataonareo fa ah tsy tsara état fédéralisme, ino tsy mampatsara izy? Argument nareo adipoko, fa miadipoko ne atsika io amy système centralisé io. Fa miadipoko ne atsika io. Donc argument nareo zéro, zay ny volaniko atsika resaka fédéralisme ty, atsika mi-continuer ary tokony mitombo koa atsika pardon, zay volaniko fa hitako maro, fa hitako maro mbola vitsy igny, mbola allez les intellectuels hitako docteur Bejoma fa commence magnano izy, tu vois, jiaby raha zegny allo communication raha jiaby zegny important, ah magnano porte à porte volaniko aminareo zegny, magnano porte à porte, ah alaigna gasy jiaby tsisy magnavakavaka zegny, tsisy magnavakavaka andeha merina izy de antomoro izy de on s'en fout, raha tadiavintsika amin'ny état fédéral ty azavetsika rô tsara, ah atsika malagasy jiaby mitovy amin'ny système fédéralisme, azavetsika koa raha mankaratsy le système centralisé, nagnino Madagasikara tsy mandroso azavetsika, nagnino anao zio mamboly ireo mikômandy raha nambolinao ireo magnapetraka prix, que ce soit la vanille, que ce soit vary, que ce soit peu importe cacao raha jiaby ireo magnapetraka prix, après amizay vola- volagnitsika amindreo vola igny koa ah mandeha amindreo agny io tsy mipody amitsika eky, ah ireo magnamboatra zay raha tia amboarindreo, niany colonel mivolagna amboaritsika sy université dans chaque province, taloha iry gasikara miteny eto Antananarivo délestage adignandreo fa nisy délestage koa amy faritra jiaby, taloha boka zegny fô eto Antananarivo, eto Antananarivo, eto Antananarivo, tsy eto a Madagasikara eto Antananarivo, ah donc magnano colonel Mickaël, hita tsara izy magnano, izy tsy magnavakavaka, nde zay meloko aminazy des fois fôtony ireo firongana ny Rajoely mbola misy agnatiny ao, dikazay izy tsy magnavakavaka, izy tsy magnavakavaka, anareo magnavakavaka, ah zay traitenareo légionnaire fa nitondra Madagasikara, légionnaire tsara nitondra Madagasikara, ah fôtony anareo mivolagna fa ireo légionnaire ty andeha mampakorontana Madagasikara, ah zay tsy nitondra Madagasikara ary zay tsy légio- za tsy légionnaire volaniko zegny, fa tsy tianareo igny e, dikan'izay mila anareo Antananarivo ao fo mila mihegny, ah budget Tananarivo mila budget lombolombo budget jiaby, sasany tsy mahazo mihegny, anareo fo mahazo mihegny, ah misy misy exemple tu vas au supermarché misy raha tsisy a Diego ao, or Antananarivo izy misy, ne serait-ce que ça, ne serait-ce que ça, normal investisseur jiaby ao mipetraka Antananarivo, normal asa olo jiaby mandeha milomay Antananarivo, exode rural, or que raha zegny koa nizarizaraina amy faritra jiaby, tsisy raha tsaratsara an'zegny e, tsisy raha tsaratsara an'zegny. Iry Marc Ravalomanana nareo zegny io tsy tia tanindrazagna io tsy patriotisme novolagninareo zegny a! Izy mamirika maramila mamono vahoaka izy milefa izy milefa kirikira raha jiaby ireo mipody à Madagascar magnasary mahita fa zay ny solution anareo tsy solution anareo tsy solution izy koa anareo fa solution manampahaizana fa ela Madagascar io nandroso. Salut salut fa ela Madagascar io nandroso anareo tsy solution tsisy andra mampa solution anareo zava tragnonao maventy be ao Antananarivo ao anao aty angala tanin'olo any a Diego Suarez anao avy Alainao tanin'olo iny anao tsisy qu'est-ce qu'il y a anao tsisy qu'est-ce qu'il y a torogno anao fa président an PDG ny groupe Tiko ataonao zay raha mety aminao eo tsisy olo agneky raha karaha zegny isaka ombiagna olo andeha alainao en otage a l'esclavagisme c'est fini ça la colonisation c'est fini ça Marc Ravalomanana a. Anao zao mbola ampody système centralisé anao fa teo nagnano système centralisé tsisy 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 bilan bilan nao zéro le olo volaniko aminareo zay mety abadoanareo amezanao vola arianao jerinazy amy fivavahagna Zay olo mety azonao. Tsy olo jiaby azonao. Zay mampameloko anareo jiaby io boka. Zay mivolagna anareo io. Aleo meloko. Izy koa tsy faly mamonia tegna, migarano la glace, on s'en fout. Zay volagninareo traitre. Zay le plus patriote que zay par rapport aminareo non je vois pas tsy hitanay volagno zay tsy mandafo tanindrazagna zay tsy mandafo Madagascar au contraire zay nandeha en France zay mahazo vola alefanay Madagascar ino maha traitre zay amizay ino maha traitre zay amizay za ty volagniko aminareo magnano mission miaraka maramila vazaha T-shirt naka vangoko drapeau malagasy. Nareo volagna patriotisme boka. Nareo volagna patriotisme. Hainareo tsy ino dikan'ny patriotisme zegny? Ah! Hainareo? Diaspora ty volagniko aminareo, firy milliards alefan'ny diaspora par an mandeha ao Madagascar? Firy milliards angalarinareo à Madagascar ao alefanareo ivelany? Zegny anareo patriotisme? Vous etes des voleurs, vous etes des assassins. Ah. Arrêtez de prendre les gens pour des imbéciles, fôtony anareo misy vola, vola nialitra fô, vola nialitra, zegny anareo toujours, anareo mila toujours plus, fôtony raha maloto Anareo tsy voky a! Jusque anareo mila mandoa, angalanareo raha jiaby, hitanareo misy vola am dans le crevette, alainareo crevette n'olo, misy vola fide- vary, ronono, alainareo raha jiaby, tsy ambelanareo miegny vahoaka malagasy a! Mpianatra vonianareo, mpiasa vonianareo, maramila vonianareo. Administration vony anareo, l'hôpital vony anareo, leranareo marary aa aleo tsika andeha en Afrique du Sud, aleo tsika andeha en France, aleo le sasany e anah maty agny, ke zay angigny, anareo koa boka marary mipitraha ao Madagascar k'aza miala boka, k'aza mitaraigny, mipitraha ao baka, ke zay tsy mahazo mitaraigny, anareo mahazo mitaraigny, marary aminay zegny on n'est pas des humains basy. On n'est pas des humains, zegny anareo magnasary magnasasa ah anao comorien anao, tsy jereko zegny, tsy rarahiako, tsisy raha rarahiako zegny, volagnanareo zegny midika ato mipo- fôtony bilan nareo zero, anareo tsisy bilan, colonel Mickael en espace de sept mois zava raha nivahany. Azao manakina azio resaka passeport mbola nareo ao fo mbola ministre aminareo ao fo manakina resaka passeport or que efa namia valy izy allo alefasa passeport ty decentralisegna passeport anareo mavadivady vahoaka malagasy madiniky ao tsy mahay raha mandalo igny andeha vandesanareo anao teknisiana anao masaky mivolagna fa il y a que 100 mille passeport par an. De raha zay nivolaniko tamin'ny colonel Mickaël izy nivolagna ha mbô tsy manjary olo aby ty e a zay nivolaniko amin'ny colonel il faut les virer pas d'état d'âme il faut les virer a nagnino ministre de de l'enseignement supérieur tout de suite volaniko aminareo zay en espace de 3 semaines fa niregle ny raha jiaby fa navy ro investisseur pa signature naboaka signature afaka moalina, tu vois, vita signature. Nagnino le ty le passeport, ça fait déjà plus de 3 mois mbola eo fô ah miambigny a miambigny azovagna mia vola plus que anao sasany. Zay ny problème nareo ao, mila mandalo aminareo le vola. Natoa Banque mondiale tsy atsika mitsosa izy, c'est les investisseurs. Natoa Banque mondiale magnamia ro investisseur io, misy antony olo mety atokisagna zegny fa emboka koa Banque mondiale magnamia ao Madagasikara amboara lalagna ty 245 millions amboara lalagna. Sur le 245 millions, possible 10 millions fogna amboarandreo lalagna, le reste rasirasaindreo zegny. Amizay megnitra reo jiaby, mavozo reo jiaby, mila mitady karakory fomba azahoagna avao. Retardendreo dossier jiaby, za volagna aminareo zegny, retardendreo dossier jiaby. Maro investisseur, volaniko aminareo zegny, mitady agnamboatra a zay ny volagno izy koa Base Toliara io mandeha io, tsy problème colonel Mikael fôtony anareo fa nagnano signature, anareo fa nahazo vola rango fa ela. Tsy possible amizay izy io. Exemple, colonel Mikael ah stoppé, à moins que izy il va renégocier, renégocier, mais izy koa tsy agneky, un contrat c'est un contrat. Izy koa olo aby tsy agneky, akory ataotsika? Un contrat c'est un contrat. Ah zay ny volagny colonel Mikael, le contrat d'avant, qu'est-ce que vous voulez que je fasse? Tsara zany nagnano signature d'ici quelques à quelques années io amizay tsika vola ah colonel Mikael nagnano signature aty niany hitatsika fa hitatsika tsara ma mivolagna colonel Mikael ah ty signature aboaka tsara teo. Volaniko aminareo zay, tsy aboakandreo le signature, tsy aboakandreo feky resaka contrat io, ireo fo magnano izy ah. Non Julien, toi t'es encore à côté de la plaque, mon frère. T'es anao mivolagna des fois tsisy raha hainao. Za ankilany resaka passeport zegny. Déjà io tsy Afrique du Sud passeport zegny. Tsao tsy hainao zegny. Fôtony anao mikapokapoka isan'andra magnasary mivolagna fa i tsisy raha hainao. Za agnatin'ny raha zegny, za agnatin'ny raha zegny. Atsika nahazo contrat niaraka tamy Belge. Le contrat ny Belge io tsy nanjary. Io tsy Afrique du Sud zegny volagno. Io amizay nidika allemand en ce moment. Nidika allemand en ce moment. Allemagne aby io mivolagna zay magnamia anareo carte d'identité 2000 kits gratuitement. Zay magnapetraka la machine pour ny passeport décentralisegna raha jiaby. Azonao zegny? Impiry za hitanareo sary miaraka amy colonel Mikael mikoragna resaka passeport zegny. Zay ny volaniko raha koa tsy hainareo mangina anareo, soit posez-vous la question. Tsy karaha taloha, volaniko zegny. Tsy karaha taloha fa olo magnano zay ataony. Io amizay ça fait déjà quelques mois fa misy accord nandeha nizaha technicien. Teo technicien volagna fa non, tsy avantageux fôtony il y a que 500 100 000 passeports par an eto à Madagascar. Navandy le manafo ty. Navandy le manafo ty. Ah? Tokony allemand Ali Boward normalement miambigny miambigny invitation io magnano signature amare. Volaniko aminareo zegny, la machine jiaby fa avy amare, la machine jiaby fa avy fôtony tsy atsika agnefa raha zegny, tsy malagasy agnefa raha tanareo. Système nataondreo taloha io tsy mitovy eky, tsy mitovy izy io. Tsika tsy angala vola fa ambilà reo mitsosa agny, ambilà reo mitsosa, magnefa tsosandreo agny, tu vois. Atsika mangala avance, exemple énergie, resaka énergie carbone par exemple, tu vois, igny magnampidriky vola agnatin'ny paosiny gasy. Ah resaka environnement igny, question de carbone jusqu'à ny anty zay miambigny signature. Vola ne midriky ao, investisseur ne mikonkogna amy varavarana ao. Le problème volaniko aminareo zay, misy ministre ireo tsy tia lala, fôtony fa zatra teo mahazo vôla amiagna marché, ah magnamboatra lalagna, ah tsy mangala colas fa alaigna soit entreprise Ravatomanga donc gonfleny facture, gonfleny déjà facture eo en même temps alainy koa vôla, ah donc zay volaniko aminareo, non io tsy Afrique du Sud, zay ny volaniko kaza mikapokapoka izy koa tsy hainareo, kaza mikapokapoka, hitako anao mamaly zaho, hitako anao mamaly zaho, volagny Fabra anao kaza mamaly olo karaha io volagny Fabra fa anareo valiako fô, anareo magnasary mahay raha bôka, anareo magnasary mahay raha, zay ankilany io, zay mahita raha mandalo, taloha za tsy mahay za tsy mahavita mivolagna, zio obligé za mivolagna, volaniko tsisy raha sitriko, za tsy mahay magnasitriky raha bôka, za tsy mahay magnasitriky raha, haiko fô maro investisseur tia hagnano fa misy manakina, misy manakina, fôtony tsy karaha taloha zegny ah amboarinay lalagnanao ty 240 ameza ty vôla, ah ty ny sasany vola, non zay misy vôla amezanao zay marché de tel marché, zay magnamboatra l'hôpital, zay magnamboatra pont-nao, zay magnamboatra amezanay passeport anareo, amezanay raha jiaby ta ta ta, c'est comme ça qu'on négocie. Samby olo c'est gagnant gagnant, c'est ce qu'on appelle c'est gagnant gagnant. Ah, exemple sur le passeport, admettons, un passeport, ça vaut, admettons, je dis ça comme ça, hein, 50 euros par exemple, 50 euros. Il y a au moins plus de 30 euros qui va dans la caisse de l'État. 30 euros qui va dans la caisse de l'État. Les Beouin, lui, il va prendre 10 euros par passeport. Imaginez amizay sur 1 million de passeports fa 10 millions zay nefa nipody nazony Ali Bauer ane volanazy firy amizay miditsika agnatin'ny caisse de l'État, firy miditsika agnatin'ny caisse de l'État. Imaginez juste io amizay volagninareo fa ah ataova olo jiaby tokony magnano passeport, zay tia hagnano passeport to, même mineur magnano carte d'identité, tu vois, tout le monde est gagnant, tout le monde est gagnant. Mais zay mety tsy azoko nagnino tany tany jiaby mahavita magnano karaha zegny ke atsika Madagasikara tsy mahavita magnano karaha zegny. Le problème tsy élite eky mihina, olo jiaby mihina, Madagasikara jiaby mihina, zegny tsy ekendreo, retardendreo raha jiaby, retardendreo, retardendreo. Za volagna aminareo zegny, colonel Michael magnano sérieusement, c'est pas, je vais pas faire le lèche-botte ou de tegna magnano izy io, tsy mandry ah des fois jusqu'à 1 heure du matin izy mbola mamaly message da zegny atao hoe maramila zegny amizay volaniko aminahy. À un moment donné, mon colonel, c'est lui qui suit par la ligne là, ah il faut l'écarter, il faut l'écarter parce que c'est pas bon izy ne magnano io volagny tsy vitako zaza raiky. Au moins izy nivolagna zay tsy karaha Andry Radio vitatsika io, vitako io, vitako io, ravoravo edy sa zegny tiany gasy zegny. Olo mavandy, olo mavandy le matin jusqu'au soir makapokapy zegny tiany gasy zegny. Izy koa za fo aminareo zegny zalahy, izy koa mbola i Ravalomanana fo, non non non, jamais de la vie. Za mivolagna aminareo zegny, Ravalomanana ampody eo, vous allez voir une guerre civile. Za fa mivolagna aminareo zegny, izy koa mbola ampodinareo io centralisation du pouvoir io, vous allez avoir une guerre civile. Ah hitambatra olo aby io, volaniko zegny, hitambatra fa hita maso volaniko aminareo. Olo zao nefa tsy mavozo taloha baka ah anareo kaza mivolagna borizany, anareo kaza mivolagna mena, mangigny edy olo jiaby. Olo zio fa tsy mijery zegny fôtony haindreo agnatin'ny fondreo fa tsy zegny raha ty volagnindreo, tsy zegny raha ty volagnindreo fôtony fa marary loatra, fa marary loatra reo. Donc ils sont obligés de parler comme ça, ils sont obligés de parler comme ça. Zay ny volaniko, même anareo traître aby io, volaniko anareo nandeha nilefa Tananarivo agny, anareo mbola inamaninareo anareo sérieusement fôtony olo fa empaka, même olo baka Tananarivo fa empaka. Za madame nivolagna hay ke magnino kosa araiky nivolagna ah normal Tananarivo capitale et alors et capitale, donc il mange tout, nous on n'a pas le droit de manger, c'est n'importe quoi. Volanay alainareo tany jiaby, reo volan'ny volamena, volan'ny transport, volan'ny port jiaby alainareo, zay amizay tsisy raha. Roboka secret-nay, or que secret-ny mampidriky vola agnatin'ny port io, tsisy moyen izy agnamboatra secret-nazy. Mais vous etes des malades ma parole. Intelligent nareo. Intelligent nareo. Firy vola ampidirin'i Diogo resaka conteneur? Firy vola? Mandeha ia vola ny conteneur io? Dedouanement io. Ny an'ny secret ny marary andeha agnamboatra port non non. Pardon, pas le droit. Il faut attendre l'autorisation de Tananarive. Mais vola nalainao tamin'ny port io nataonareo ia. Zay le volaniko, karaha anao misy zanaka igny, reo sisy miasa, reo sisy miasa, mampidiky vola, anao mi-récolter vola. Tomobilina araiky andeha hiasa izy, roboka tomobily igny, tsy mahazo amboariny tomobily, mila mangataka autorisation aminao. Karaha zegny système centralisé io. Karaha zegny hita maso. Ary fa hita maso, il faut être couillon volaniko aminareo. Zay mbola mivolagna resaka système centralisé, ça veut dire qu'il est couillon. C'est pas possible sinon. C'est pas possible autrement. Je suis désolé. Raha fa hita maso ke tsy manjary depuis des années des années ke mbola mipody. Io amizay anao mivolagna ray araiky tsy tsy ary hita maso io, anao mivolagna fa io tsy manjary. Ke ampody amy rehefa tsy manjary igny, on peut pas changer, on ne peut pas essayer. Ah? On peut pas essayer, non, je suis désolé. Ravalomanana nangalatra izy resaka impôt. Jusqu'à niany tsy mifehy impôt nazy, izy magnano zay raha ty ataony. Faut parce qu'ils sont des élites. Faut fa nagnano politique teo, tiany vahoaka soi-disant. Mandeha magnano tournée izy mavandivandy amy vahoaka jiaby. Normal zegny aminareo? Ah, normal aminareo tsy normal aminay zalahy. Ah, zay olombelogno karaha ataonareo. Zay olombelogno karaha ataonareo. Zay mananjanaka. Ah, zay mananjanaka, zay mandefa vola Madagasikara. Zay aty tsy mangalatra Madagasikara contrairement anareo. Zay tsy mangalatra Madagasikara. Ah, izy koa misy machine mivolagna ah zao patriote, zay agnabognabonareo. Zay agnabognabonareo volaniko zegny. Ah, magnano colonel Michael io volaniko aminareo zegny. Tegna magnano. Tsy haiko, mbola tsy hitanareo maso fa zay fa mahita. Zay fa mahita. Sarotro aminakahy zio hivolagna ah délestage a Diego Suarez zao. Sarotro aminakahy. Za mikeky rafozako Lazare, reo mivolagna zay zalahy tsy mahita délestage e. Misy quartier hafa, ah misy délestage aty. Dikan'izay tsy la faute-ny colonel Michael, la faute-ny technicien zay. Misy sabotage ao. Misy sabotage ao fa tsy sasany volagna ah zay ateo na délestage mbola eto fo délestage. Non, tsy karaha zegny. Machine fa hagny. Groupe fa hagny. Tsara tsisy groupe agny. Mais c'est les techniciens qui sont pas bons. C'est les techniciens qui sont pas bons. C'est pour ça qu'on n'avance pas. Oh, mbola misy magnano détournement de carburant, tout simplement. Ah, igny amizay, zegny amizay, tsy vitan'ny colonel Michael, zay ny volaniko tsy possible au président araiky avita ampandroso Madagasikara io amy système centralisé. Impossible zegny. Zay mahatsara système fédéralisme io. Zay mahatsara système fédéralisme. Io tsy vitan'ny président. Ah, au moins izy mivolagna, za besoin anareo volagny, za besoin anareo député volagny. Izy tsy nivolagna fa vitako zaza raiky io. En plus président nivolagna, ahitsianareo za koa misy raha diso. Ah, eny fa izy tsy politicien fa maramila. Ahitsianareo za izy volagniny. Ah, teo boka izy koa fa niady de fédéralisme vonivoniagna olo jiaby. Zavanareo, anareo zao volagna fa Ravalomanana andeha hi-change mentalité nazy, izy koa mipody amy pouvoir izy. Raha nataony tamy 2002 igny tsy andeha mipodiny. Ino garantie garantie nareo fa Ravalomanana tsy hagnampody ady nataony alitra nataony. Ino garantie-senareo? Olo koa fa zatra nangalatra tsy maintsy mangalatra izy. Ah, io fa hagny le problème volaniko aminareo zay raha jiaby zay koa fa hagny même colonel Michael nivolagna hazara za zalahy karaha fa nandefa groupe eo amizay izy iny ke ah ato izy mon colonel fa le temps de dédouanement volagnindreo hitanareo zay asitrikindreo raha jiaby asitrikindreo raha jiaby tian-karatsy colonel Michael fa raha teo amindreo. A! Ah zay ne volaniko aminareo, vola aiza mivolagna fa tsisy vola Madagascar, vola aiza mivolagna zegny, Madagascar misy vola, misy vola fa ny zavanareo milliard milliard nangalarina Andry Rajoelina izy tam pouvoir, aia izy io, aia izy io, anareo zao volagna fa boaka Antananarivo vola jiaby, boaka amy faritry jiaby vola igny, a! Fôtony Antananarivo ao tsy mety kitihina. Ao tsy mety kitihina, ao fa reservé aux élites, au club 48 a! Ao fa reservé, chasse gardée ao, ao tsy mila tosehina a! Tena volagno, eto tsisy resaka ady borizano ady non! Eto tsisy zegny volaniko aminareo zegny, eto hampandroso Madagascar tout simplement, hampandroso Madagascar a! Oui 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 mila pression député mila pression tanareo rô mangigno tanareo rô mangigno tsara beky mbola miasa rô misy ny magnano misy ny magnano misy ny magnano zay mikaiky rô misy ny magnano a zay ny volaniko tsy jiaby ça c'est avec le c'est mentalité ça avec le avec le temps j'espère qu'on va changer mais magnano colonel Mickaël ah magnano marigny c'est za zavanareo izy mivavaka fa tsy tian'olo asasain'olo fôtony izy mivavaka vous rendez compte de cette mentalité là donc il faut plus croire en foi alors tu vois tsy mila mivavaka zegny faut croire en rien ah zegny je izy mivavaka zay c'est l'obstacle qui fait pas avancer Madagascar non c'est une mentalité qui fait pas avancer Madagascar tsy resaka anao mivavaka na tsy mivavaka non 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 ça c'est sa foi ça ah il est né comme ça karaha za za mino zanahary ino problème amizay ah ino problème amizay zegny mila ankaratsiagna mila sasaegna izy ah non je suis désolé zay ny volaniko non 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 Madagascar ho avy ho avy volaniko aminareo zegny resaka université fa ela zany volagna zegny taminareo resaka université io colonel tsy izy tsy nagnavakavaka volagniny ah haiko ty vola ty alô rasentsika en six a nikoragna izy tamin'ny investisseur aby io nagneky investisseur izy koa président jiaby nagnaraka raha zegny nagnaraka raha zegny exemple téléphérique aha tsy ataontsika téléphérique e tsy ataontsika téléphérique fa aloha amboarintsika l'hôpital amezantsika hôpital tsiraikaraiky maventy isaka province 153 millions zay mba nareo firy l'hôpital vitany tamizay soit natao école izy koa tsy mahavita l'hôpital zegny atao école a vangiana fourniture scolaire a vitany e fa ny an'ity ah amboariny lalana de tant de kilomètre Antananarivo amboariny building tant de kilomètre Antananarivo amboariny raha jiaby Antananarivo anareo mandeha Antananarivo ao building sur des building a anao mizaha sasany tsisy raha ah normal c'est la capitale non non je suis désolé ah je suis désolé tsy karaha zegny sa normalement atsika jiaby mitovy atsika jiaby mitovy samy malagasy atsika samy malagasy amezanao bonbon re Rakoto ameza Rajao ameza Iandry ameza tu vois tout le monde doit être pareil tout le monde doit être pareil anareo avy mandeha amy faritra anareo avy mitorogno volagna vola nangalarinareo ah tout de suite tany ty tadiaviko aloha alainay ty azova gneky raha karaha zegny zala imagine za zio andeha hiditra an-tragnonareo anareo mandoky za mivolagna hoe za ina varinao ty e allo ah non je suis désolé c'est pas comme ça donc laissez-le travailler za mivolagna aminareo zay ambilanareo izy miasa c'est le résultat qui compte à la fin azala eh franchement secret ny volagniny université volagniny maromaro en plus mbola maro volaniko aminareo zay mais le problème miretarde ndreo sasany zay ny volaniko aminareo mankasitraka za ministre de l'enseignement supérieur franchement mais bien travaillé franchement il a bien travaillé il a je le remercie d'ailleurs je lui ai envoyé un petit mot franchement il a assuré ro navy ibe groupe ibe navy signature tout de suite tu vois vita soma tsara signature ah izy io amizay avy koa sasany tia hagnano koa lesa atsika tsara atsika hitrosa izy ah tsy atsika hitrosa izy ireo investisseur mitrosa directement amy banque mondiale ça c'est leur problème c'est plus notre problème tu vois c'est plus notre problème ivoefandreo trosa c'est bien tsy avoefandreo ça ça c'est leur problème ça tu vois natoa ro azo confiance amy Banque mondiale, ça veut dire qu'ils ont l'habitude, ils ont l'habitude a. Ary mbola tsy vitan'io volagniny be groupe, mbola maro raha andeha amboarinay. Oh, volaniko aminareo zay, misy ro allemand aby io, volaniko aminareo zay, zay mahavita mampindrina anareo, magnano location anareo avion volagniny, tu vois, e nefa de serait-ce que taxe aéroportuaire fo vola location fa mipody volanay, tu vois. Misy manakina, misy manakina a. Or que tourisme zay volaniko aminareo, ajotsoanareo prix billet d'avion Madagascar ao, zavanareo boka maty direct Maurice. Zavanareo Seychelles, Seychelles, une petite île comme ça, c'est un des pays d'Afrique le plus développé. Seychelles, même pas 1% fa fanankarena Madagascar misy amin'ny Seychelles ao. Ireo mandroso, atsika tsy mandroso. Donc anareo mivolagna manam-pahaizana, azafady aminareo, tokony menatra anareo zalahy, menatra anareo mivolagna fa zay président de Madagascar teo, zay mpanao politique Madagascar, tokony menatra anareo zalahy. Vous arrivez à vous regarder dans un miroir, hein? Anareo mitodiky vahoaka anareo maty mosara ry, tsy ampy karama. Vous arrivez à vous regarder dans un miroir? Moi, je pourrais pas. Za tsy mahavita, sérieusement, je pourrais pas. Or que tanàna tsisy ino raha tsisy a Madagascar, sérieusement, ino raha tsisy a Madagascar? Donc ambilanareo, anareo koa tsy tia hagnano zay ny volaniko, anareo koa tsy tia hagnano centralisme io, zay province hitaky fédéralisme, amezanareo reo, amezanareo reo. Pourquoi vous avez besoin d'eux pour avancer? Est-ce que vous avez besoin d'eux? Dikan'izay matoa amezanareo reo, dikan'izay c'est eux qui fait votre force. Donc ambila reo. Diego région Diana, anareo mila état fédéral, allo, alevanareo état fédéral nareo, fa à condition 30% mandeha aminay, tsy magnino, tsy magnino a. Après anareo mankaty Ravalomanana, ataovanareo gouverneur Antananarivo Ravalomanana, tout simplement a. Anareo mankaty izy, alevanareo izy na ino a. Mizarazara Madagasikara io, tsy mizarazara zegny. L'hymne national araiky, président araiky io, tsy mizarazara Madagasikara. Ça c'est votre fa tsisy argument anareo zegny ankaratsianareo izy, zegny ankaratsianareo izy. Ah, tanàna nagnano état fédéral roboka, tsisy tanàna nagnano état fédéral roboka zegny. Au contraire, au contraire, zay nagnano état fédéral zavanareo mandeha, mandeha tsara. On a encore beaucoup de choses à faire à Madagascar, sérieusement. Ah, ya niveau non haiko, haiko raha fa za fa maregny, mais ça dépend des quartiers zegny amizay volagno fa magnano fa hainy colonel Michael ne zegny, fa hainy, fa hainy raha zegny, fa magnano raha ne tsy mora, magnano raha tsy mora. Agnano izy io Antananarivo, exemple, agnano izy a Diego, tsy atao na Tuliara fa hitomagny atsika, azonareo zegny. Il peut pas être au four et au moulin, il fait ce qu'il peut, il fait ce qu'il peut. Ah, il fait ce qu'il peut, voilà, c'est ça le problème. Il peut pas, c'est pas le bon Dieu, lui, hein. Il a pas le sens infuse, il peut pas claquer le doigt vite à raha jiaby. Tsy possible ane zegny, tsy possible. Fa en espace de 7 mois, hitantsika fa magnano izy, magnano izy, zay mivolagna fa tsy magnano. Je suis désolé, non. Zegny izy, zegny izy fa ah, zegny volaniko za mavozo, izy koa mipody eo Ravalomanana io, zavanareo vidéo archive agny, ro Didier Ratsiraka, ro fa famono ambelandreo famono faty le vahoaka, ro Sénégal ao fampandriatagna à l'embrassade, à l'embrassade, comme si rien n'était. Vahoaka fo fa natinaty. C'est ça que vous voulez? C'est ça que vous voulez? Non, je suis désolé. Atsika tsy mijery olo tsy mahay miray hina zegny. Azonareo zegny? Io sabotage io. Io sabotage voako aminao. Atsika tsy jirentsika rô. Io fa tsy aditsika zegny. Ambila rô, rô, tu vois? Ambila rô. Atsika tsy miditsika agnatin'ny adindreo. Fa haintsika sabotage io. Misy ny député mana mahazo vola magnasary mimalo amy maire, misy magnasary maire mahazo vola misary mana. Donc atsika tsy miditsika amizegny. Atsika tsy miditsika amizegny. Aditsika araiky fo. État fédéral. Adintsika raiky fô. Fôtony ravoravo ne sasany mahita antsika mia- ireo miady io. En fait on s'en fout d'eux. Ataontsika abstraction sur ces gens là. C'est des politiciens volaniko aminareo zegny. Ataontsika abstraction amindreo. Io tsy jerentsika fô e. Io tsy hitanareo za tsy mivolagna reo io. Fa za fo mivolagna asanareo ataova. Za tsy mivolagna ady ataondreo agnatin'ny que ce soit Majunga, za tsy mijery adindreo zegny. Raha raiky fo ninakahy antsika miray hina resaka fagnapitrahana etat federal tout simplement. Tout simplement. Avy zo Franklin, t'inquiète pas. Avy zo. Ah, avy zo, t'inquiète, vous inquiétez pas. Zegny zay andeha angala enfant à l'école. Merci aminareo.